I affaire ty tsy vita izy koa mbola circuleny TikTok-nazy misy tsy anao raiky vadin'ny vadinao. Raha ohatra ka mbola io mi-circule amin'ny TikTok nataony, io circulena amin'ny Facebook, i affaire ty tsy vita. Ke izy koa tianareo hilaminan'izy ty, volagnanareo izy, nareo fa ninazy, volagnanareo fa ajanona fa izy mahay mamorogno hafa. Izy io koa ny tsy mora mamorogno izy io e. Magnino ma anareo mivolagna: "Ah, i phrase tsy anao raiky vadin'ny vadinao ty fo ma avian'ny problème jiaby ty, anao ma tompony teny gasy ty, anao ma tompony zao." Ya, i tsy anao raiky vadin'ny vadinao io fo avian'ny problème jiaby ty. Izy io koa izy nambela nagnano izy io en sachant que za ny efa nagnano izy io rango mois de juin. Anareo tsisy nagneky hoe ke lera za agnaboaka ninakahy nivolagna hoe fa ah, io sika eka tompon'izy ty. Non, za nataonareo nangalatra raha ny le kokininiky. Anareo tsisy nagneky. Nagnino ma tsika zao afaka mivolagna fa i a a nino wawa? Satria izy nagnaboaka zay jiaby artiste tsisy tsy magnano igny amin'ny lera zay mampisôma. La même chose lera Zandramedy, "Allô bébé, allô bébé", efa haintsika fa Zandramedy. Raha ohatra ka banjaiko le cause io magnaboaka ninazy io, anareo tsisy ahay hoe fa Oxy tompony satria Oxy tsy mbola tsy malaza. Nareo tsisy ahay zegny. Izy fô ahay ary lera za hagnaboaka ninakahy amy calendrier-nakahy, anareo jiaby hivolagna fa Oxy nangalatra. Ty tsy vita izy koa tsy milamigny raha aby zegny. Anareo faninazy jiaby afaka magnasazy azy, zay tsy problème. Zonareo zegny. Fa eto izy tokony mamafa TikTok nazy misy tsy anao raiky vadin'ny vadinao ndraiky publication nazy jiaby mivolagna fa izy tompony. Zay fa nifagnaraka izy hivolagna hoe isoloany tsy anao raiky tompony Gasikara ty. Misy preuve nge za amy raha jiaby volagniko aminareo io e. Misy preuve. Misy preuve za amy raha jiaby volagniko io. Za tsy andeha hiadiady hoe hivolavolagna raha fahatany fogna. Ty tsy kabaron'ny buzz. Ty kabaron'ny raha iaignan'olo madiniky amy société mantreky amin'olo jiaby. Ino edy tologno nataontsika teo igny? Hoe ah, mila kôfa maventy zegny mety zay raha ataondreo. Madiniky zegny mila mangigny fo. Non, zio fa tsy fotoagnan'zegny. Zio fa tsy fotoagnan'ny fitorôgnana. Raha ataonao koa normal, normal. Raha ataonao koa tsy normal, ahitsin'olo anao. Soit anao magneky diso, magnaraka, soit anao midrikiny. Fa anao koa midrikiny, tologno tsy vita. Tsotra be. Anao koa midrikiny, tologno tsy vita. Anao mahay, anao malaza, ok, zay tsy famarantsika. Anao madio, ok, zegny tsy famarantsika. Fa raha nakà mbila. Basy eky, isan-tetiky madiniky, kimbegna, maventy, mikemby. Ny animation re tompoko, mila hainareo azovy tompony. Na animation izy io, ino na animation karakory. Ninakahy igny hira lava raiky izy io, ary zahay misy calendrier agnaboahagna azy io. Tsy hoe ke za zahay zao andeha tatahirinareo ke aboa eky, aboa eky, aboa eky, hitandrignesanay raha zegny ke zahay direct isaromboko agnaboaka. Misy calendrier zahay. Zahay na tsy endriky professionnel fa zahay misy lamignasa. Hiranazy regniko teo naboakany, tsara nge hira igny e, tsara. Folaka masiro, ok, tsy anao raiky vadin'ny vadinao fo adosoa. Tsy haiko anareo na mahita fandraisana ou pas. Ninakahy io fo, tsy anao raiky vadin'ny vadinao za tompony. Beka olo jiaby mivolagna fa ah, Oxy tompony raha ty e, nataony animation ny Riano e, Riano. Io koa nataony animation amy live agny, ok. Na za magnamia big up lay n'olo magnano animation izy io amy live. Firy DJ ta Diego tô efa nagnano animation izy io. Isaka reo mampisôma. Firy terme mandalo aminazy io. Za magnamia big up. Ary haindreo fa za tompony. Fa zio ndeha tsoragna tsy bebe, affaire ty tsy vita. Ary ho anareo za zio mahita fa keka za igny tian'i Diego. Maro faninakahy Diego. Merci beaucoup. Merci. Ary par rapport amizay, agnaboaka hira za io pour faninakahy. Fa tsy hoe noho ny hoe anareo mifaniagna ndraiky raha io. Tiako Diego. Tiako faninakahy. Hajaiko rô. Ary amezako cadeau irô. Ty volaniko tsy resaka buzz. Non. Buzz zegny tsisy raha amy WhatsApp agny. Nagnino message jiaby amy WhatsApp agny mifafa? Amy côté agny. Ninakahy ty mifafa jiaby. Nagnino? Izy volagnin'ny maire anay boaka Diego igny. Misy preuve raha jiaby io. Za jiaby vodizaran'ny la musique. Misy vidéo nataoko tamin'ny lundi mikasiky tsy anao araiky vadin'ny vadinao io. De nikahian'i Liko za hoe hifandamigny zay. Ny fandaminagnanay tao, izy magnova texte-nazy satria hainy izy tsy tompony amin'ny tsy anao araiky vadin'ny vadinao io fa publication efa rango mois de juin izy io ary za fo mahay hoe fotoagna karakory agnaboako hira io, zegny nahatonga TikTok-n'olo efa nanomboko. Izy koa fa nataony hira io, nataony soit disant magnano jeu de mots animation ndraiky hira, animation tsy tokony atao raha ohatra ka hiran'ny tompony mbola tsy niboaka satria izy koa anao magnano zegny direct olo hihevitry fa anao magnano izy, encore plus anao no malazalaza kokoa ke le tompony hira, ho avy teteky ny tompony hira agnaboaka izy de ataon'olo fa ah nangala hiran'i Liko nefa za ndrô tompiny. Fandaminagna atao hoe izy magnano tsy anao raiky tompiny gasikara ty ary anjarany mi partager izy igny agny fa nefa mbala mi partage tsy anao raiky vadiny vadinao fo izy ary tsy mampilaza amin'ny mpiara-miasa anazy izy hoe fa ah raha ty tsy ninakahy fa ambelan'olo jiaby dans le flou karaha io re tompoko ô! Koa misy DJ agny ty araka hiasa aminakahy fa maro DJ nandefasako version vocal-naka amin'igny hira igny. Fa ny DJ na le olo magnano tiktok na le artiste magnano tiktok izay magnano ninazy mety tsy mahay fa za tompiny le raha. Regny tsy amaizako tsigny. Ninaka aminazy fo satria efa nisy fifagnarahagna zay. Raha ohatra ka ty lamigny marigny izy, le partie misy raha tsy nivola le partie misy tsy anao araiky vadiny vadinao fafany satria zegny nifagnarahagna nataonay naviany publication nataony igny izay ni-partageko igny fa raha ohatra ka efa tsy zegny ny raha miseho dikan'zegny miala am fagnarahagna izy ampodiko indraiky tsy anao araiky vadin'ny vadinao koragna eto za ndrô tompiny ny mindrigna tsy magnino lera za magnaboaka izy ny tia hiara hiasa tsy magnino izy koa mangataka lalagna aminakahy fa za ndrô tompiny Efa nahay tsy fagnaja loatra tsika ty. Fotony propriété intellectuelle voadiadia, droit d'auteur voadiadia. Zegny koragna e. Anao boka ingahy e, misy raha boka tsy azonao, artiste Liko Kininiki, misy raha boka tsy azonao, anao boka manafo. Anao any tosy ranay boka Diego sao tsy hainao, anao any tosy ranay boka avaratra, ambarako anao tsara zay, anao any tosy ranay boka avaratra ndraiky inty, fa hoe koa tsinjaka fataonao io tsy tsinjakanao koa, tsinjaka Dadi Love izy nalainao io, tsinjaka Dadi Love hitanao izy nalainao, io ka hoy tsy mangitangitika tsinjaka Dadi Love fa io tsy ninao. Izy io amizay anao nangala texte-nay, nangala texte-nay, nangala melodie, nangala vocal-nay boka Diego, hiran'ny zokinay Oxy nalainao. Hira zay efa nalaza taminay aty depuis mois de juin, nandeha koa izy tamin'ny festival jiaby jiaby t'Antalaha fa nataony kalamy se, kalamy se, zay voalalohany tsao tsy hainao. Tsy anao za raiky vadiny vadinao io. Asa mazava aminao. Ataonao sary tsy hita volagninao tsarainao ila zao mbola kadalainao io mba zo. Avô tsy resky animation io raha volagnin'olo fa le izy nampidirinao amin'ny hiranao officiel. Tsao koa volagninao koa ah nagnino nagnano masque halloween e mavoza bokoko anao sôranakah io. Io sôranakah zamany mahera zamany mahera za boka mahera. Ambilanao texte-nay hadisoa io fa tsy anao zo. Izy nagnano zo voalohany kalamy se ka fa malaza izy ka amy boite-nay ato. Niany anao ka anao nagnano zay tsy mijery hoe oh tiktok-nao nalaza zay tsy miasa loha zay fa texte-nay fô hadisoa. Hitanao edy raha navoa zokinao igny e, anao boka volagninao zandrin'ny président. Hitanao raha navoa zokinao igny, azovy nagnadoso zay boka ta Diego. Zio ty, kalamy se, kalamy se. Striata. Right. Tonga nambatako. Dia hitapatapa amintsika koa. Donc, vola aloha tsendriky. Nagneno olo hipokipoky reto jiaby io ty tsendriky ninazy. Tokony ambohibodinazy any. Fa za io tsy koragna raha mikasiky Liko Kininiky. Ndraiky Wizy Oxy. Koragna io tsy atao lava io fa direct potsiriko amin'ny masony direct. Vola aloha anao zany Lico angala na terme na œuvre kofa tsy ninao, tsy ninao. Asitsika fampitsarovagna hely anao Lico Kininiky, zanaka legende maventy manana maha izy izy tamin'ny sehatra ny la musique ty. Nagnano anao œuvre ananareo mipofoka fa tsisy mahao. Avô entourage-nao mandrosindrosiko anao magnanognano position karaha ampandianao moto fo rô io fa mila mi-change anao. Anao baka zany problème-nao nararotindreo anao mbo hely igny eo zanaka legende niformegna natao artiste. Tsy ratsy izy igny ary koa nahitanareo tombotsoany fa anao tokony mbala nandehandeha l'école hely atseny. Fôtony tsy ampy sociologie anao, tsy hainao zegny hirifiry jerijery stylo hoe miarakaraka amy namagna mba mirabeanao zegny direct fa natao vedette. De olo mba olo misy olo amizay ambadikinao eo migerenao magnamia hiranao mi-interpréter izy anao alamo. Atiako volagnina amizegny, anao boka zany tsisy hira niforoninao ry hira ataonao jiaby. De dikan'izegny le olo mpagnamianao hira io adiadia tsara hira boaka ia, feeling boaka ia, sao tafitsaka lalina, eo amizay anao mitsaka lalina fa ampiharigna aminao zegny lalàgna fitsakanao lalina io. Ny eto boka lagny tsy mahay milimiliny za tsara fa mahazo feeling bongo. Anao zao ty arigna aminao zo e. Raha tiako volagny, zay na tsy malaza na malaza, raha koa ninay ninay la représentant Diego Suarez. Ka zegny anao samborinay anao. Anao koa mahazo contrat lalagna amy faritany Diana ty na Ambanja. Miomagna zay io fa anao mizirizily anao tsy ampy maturité baka. Magnano zegny hoe avy olo mandrisika anao anao koa ampiharigny lalàgna io. Reo tsy andeha hagnavotra anao magnano fanaoko reo jiaby io. Vandy fo mikomanty miposiposy anao io. Vandy arety. Ka dikan'izegny anjaranay zegny manôgna zay zarainay aminao lalàgna ny musique. Tsisy amy YouTube ndraiky Facebook ka ino ahitanareo izy. Anao baka zay fo plateforme hainao. Zay ty tô mitandregny hira tamy Dilendo, Soundcloud, misy hira aby jiaby zegny fa niany fo anao nahay YouTube ndraiky Facebook io. Ino fadalenao io. Zay karakaraha zegny izy e. Misy zandry araiky koa nandeha bafla koa agny koa, musulmane. Hira iny zany, tsy haiko karakory ny fagnaragnanareo tagny fa refrain Diorfy e. Ataonao clip hira igny. Koa misy raha mahavoa, lalàgna fo mamenareo zegny fa koa misy raha mahavoa agny. Ndraiky antsika samy boaka avaratra aty fa koa misy raha mahavoa aza. Miala tsiny e. Karaha io ka contacter, contacter tsisy maquette magnano volagno. Anah koa ato marary mitady maquette anao io. Misy boboka io. Dia fo tavela alefanareo tsika fa mandeha izy. De karakaraha zay raha io e. Atsika zalahy mifagnajà, tsy midika olo tsy malaza ke dikidikinareo karaha torognanareo tsy biby, ny problemo eto anie tsy hoe anao anao nagnano raha io na na amy live na amin'ino fa le problemo eto le raha nataonao amin'ny hiranao officiel, nagnino azafady koa manognona agnarana. Nagnino ny Njandramed regny ohatra aloha bebe regny nagnino tsy nataonao amin'ny hiranao officiel? Nagnino anao isaka live fo magnano izy dikan'izay hainao fa le raha zegny tsy ninao donc raha koa tsy ninao mangataha alalagna amin'ny tompony kendriky anao zay anao vao magnano izy amin'ny hiranao officiel, ninao anie amin'ny hira officiel e. Tsara hoe live, izy koa tam live izy aby tsy nagnino na i Oxy aby mety ni-partage le raha fa ninao amin'iny anao officiel donc le raha zay officiel anao zao ohatra manoratra hira amin'ny Omda agny donc anao zegny namorogno texte io nefa anao tsy possible ke hoe raha niboaka tam mois de juin tagny na hoe par hasard zay anao nahita texte igny, non tsy possible zay mais texte même mélodie même mélodie vocale tsy possible zay, donc anao zegny efa nahita an'i Oxy igny tsy maintsy efa nahita ninazy igny anao zay vao anao nagnano agnatin'ny hiranao, donc aza atao agnatin'ny hira officiel zegny rahan'olo. Atao, izy io ne mety mampisaoma anao asa hoe animation mampisaoma anao amin'ny live tsy magnino e, fa aza atao amin'ny hiranao officiel rahan'olo, texte-n'olo zegny sarotro mitady texte io ao, sarotro, tegna sarotro, surtout sy texte malaky azon'ny vava karaha regny sarotro, aza angalarigna, aza torognina tsy bebe olo, mba mahaiza miaintsa zalahy, ianao artiste grand karaha ianao professionnel magnano raha karaha igny zalahy, mba mahaiza miaintsa, anao koa diso mahaiza mangala diso, tsy hoe anao magnano live hoe magnano tsy anao araiky vadin'ny vadinao ke hoe problème eto fa anao zegny le raha zegny nataonao amin'ny officiel, hiranao officiel donc zay le problème, karazagna hoe anao zegny namorogno le raha nefa nin'olo. Nalainao agnatin'ny hiranao officiel, nataonao nataonao degany mihitsy anao mangala le raha, tsy mety raha karaha zegny, hajà fo olo na izy mbola tsy malaza asiava respect fo, hajà olo fa sarotro mitady texte io, zay fo ninakahy e. Est-ce que ko nataonao hira ao fa tsy nataoko? Ho ni-booster be karaha an'io ve le hira? Ho niparitaka eran'i Madagascar jusqu'andafy any ve le hira? Hitanao? Problème-tsika gasy manko, miala tsiny a, problème-tsika gasy manko kôfa magnano raha mandramby côté ratsy foana, kôfa misy raha atao zany mandramby côté ratsy foana fa.